Nandray ny ekipan'ny Step tato an-tokantrano ny Jaco androany ka izy indray no andeha ho fantarintsika bebe kokoa. Ireo dingana nodiaviny hatrizay ela be nahafantarantsika azy izay no andeha ho fantarintsika miaraka. Randrianarison Jaco Christian no anarany manontolo. Manambady ary telo mirahavavy ny zanak'izy ireo, 18, 16 ary 15 taona, miampy zafikely iray. Tany am-piandohana dia mpihira tao amin'ny tarika Tselonina no nisy azy, tany amin'ny taona 1983 tany ho any. Mpitendry tamina tarika hafa ihany koa izy tamin'io fotoana io ihany. Dia taorianan'izay, tany amin'ny taona 87 tany, nanana groupe rock anankiray natao hoe Ratra izahay. Dia izaho no efa nanomboka nihira tao anatin'izany. Tena mbola le masisy kely, le lava volo be ireny. Feeling-na rock tanteraka? Tena rock mihitsy tamin'izany. Oui, ohatran'ny hoe hitsaingoka kely an'izay resaka hoe gadona rock izay aho, izay nitaiza an'i Jaco hatramin'izay an. Inona kay no nahatonga anao hoe io gadona rock io no nahasarika anao hatrany am-boalohany? Heverina kely aho any amin'ny tantarako tamin'ny mbola kely. Naheno aho ry Deep Purple ireny, ry Creedence, Jimi Hendrix tamin'ny fotoan'andro, dia mahafinaritra an'ahy ilay mihaino an'ilay izy. Dia izaho tamin'izany koa 9 taona izany aho nitendry batterie niaraka tamin'ireo anabaviko sy ny zodahako moa izany, dia ilay mozika rock efa tao anatiko mihitsy tamin'izany. Nefa araka ny nolazaiko teo hoe taty amin'ny 83 niaraka tamin'i Tselonina, izany tsy midika hoe nivadika ilay feeling-ko, fa na niaraka taminy ary aho, le mozika reko tena ato am-poko ary tena aza raha hoe azo tenenina dia tao ao anatin'ny rahako mihitsy hatramin'izao. Toy izao kosa ny niantombohany tao amin'ny tarika Green. Mifanerasera foana zany izahay ireo mpikambana ireo, dia nisy ny zandry Monica iny aho, raha tompokovavy Monica tao amin'ny Surf, efa niara-nihira tamiko koa tao anatin'ilay hoe groupe Exim. Izy an ex iny Kazara, za ex iny Ratra, dia tao anatin'ny groupe-ko tao koa nisy an'i Jojo ex iny Kika zany izy tamin'izany an, eny e, maro tsy hay, Kerry ex iny Aposte, ohatran'izany an. Dia efa tao anatin'izany zay an, à partir an'izay zany an, tao amin'ny 96 aho vao nantsoin-drahalahy andao lesy hamelona ny Green tsika dia. Green izay groupe efa nisy teo aloha izany dia lasa. Tamin'ny 87, izay fa 30 taona mihitsy amin'ity taona ity izao no nitarika Green, dia tany amin'ny 86 aho no nantsoin'i Blues mponina hoe andao lesy mba hovelomintsika ilay Green, dia novelominay hatramin'izao. Dia tonga dia ianao moa mpihira izany tao anatin'ny Green? Non, efa nisy an'i Thierry izany tamin'ny 87, dia nisy an'i Gérald, dia nisy an'izay Thierry izay koa, samy Thierry anankiroa izany, dia tamin'ny 86 izay vao niditra izaho. Nisy ny hira niangan'ny tarika toy ireo mpihira hafa rehetra. Tena nihira nahalalan'ny olona ny Green aloha tamin'izany, mbola kely daholo ireo mpikambana ireo tamin'izany, nilaozana. Io hira io moa izany tsy fantatray izao aloha fa indrisy fa tamin'ireny le RNM may ireny dia may tao angamba io sanganasan'ny tarika io. Dia izay tsy manana izay hatramin'izao, fa mety misy mpankafy ihany izao mety miheno hoe eh, aleo antsoina kely reto fa zay manana, te haingavianay nareo raha ohatra manana mba omeo zay. Nisy fiovana tsikelikely teny an-dalana teny ny mpikambana tao anatin'ity tarika ity. Aty aoriana, tamin'ny taona 2000, nisy mpikambana vaovao moa zay zany tao aorianan'io. I Thierry lasa, Thierry Gaucher lasa tany an-dafy, dia nisolo natao clavier izy an, nisoloana an'i Fafa. I Jojo nanohy niaraka tamin'i Kika, dia nisoloana an-dRabanana. Tato aoriana kely indray nefa i Fafa lasa nitady ravinahitra tany ivelany an, dia nisoloan-dRado izy amin'izao fotoana izao. Dia amin'izao fotoana izao zao zay an, izaho moa zany eo amin'ny vocal fantatry ny rehetra, i Bolo eo amin'ny basse an, i Pony eo amin'ny gitara, i Rado eo amin'ny clavier, Banane eo amin'ny batterie. Zao zay amin'izao. Zay nareo no mpikambana amin'izao zany, izay hamelomaso indray an'i Green, satria nisy fotoana tsy dia henoheno nareo, fa hiverina ao anatin'izay tsy dia henoheno izay tsika rehefa avy eo, Jaco, fa aleo mihitsy aloha resahantsika ireto hira izay tsy afaka am-bavan'ny mpankafy ireto an. Anisan'izany ohatra ny Foro an, izay anisan'ny ahafantarana be ny tarika Green. Mba tantarao kely anay ny tantaran'ny clip iny, Jaco. Iny hira iny zany an, dia i Mponina moa nanorina azy. Na dia teo azy ireo. Adiadintsika nampifamaly, nampifanditra, tsy ahoantsika izany fa vela hivalona ho any. I Pono guitariste izay marina mihitsy ny voalazan'i Ody fa na any anatina mariage ary izy iny ny tenako anisan'ny voaasa foana any anatin'izy iny ary isaorako an'ireo mpankafy sy ireo tia ny tarika Green sy izay tia an'i Niry iny fa i Niry iny zany matetika isaka sabotsy dia antsoina foana anatina mariage indraindray fotsiny aza. Indraindray ara fenina mihitsy dia atao surprise kely zay dia. Ka manomboka izao, dingana iray no atao. Na ny tena ara moa mifalifaly sy mba courage azy mba mahafinaritra ny zavatra ohatr'izany e. Isaorana ianareo rehetra rehetra na ho an'izay koa nge tsy malaza ohatran'izao fa tsy eo nareo. Ia, taorian'ny Foroa tsy iny ihany moa ny any ny ahafantarana anareo fa anisany iny satria misy betsaka ny hiranareo zay raha ohatra hoe mandeha mitsidika ny YouTube any tsika zao dia mahita reto ny hiran'ny Green. Anisany ihany koa ny Ndao Hifaly Jaco. Rehefa ato anatin'ny step ohatran'izao moa zany dia nenay tena tianay mihitsy le mba manitikitika kely anareo artiste, mamerina kely ny sainareo hoe nisy anie zany hira zany. Ohatrany ahoana indray ny tantaran'iny Ndao Hifaly iny? Iny zany mazava ho azy raha ao anatina parole dia tonga dia hoe raha ohatra zany ianao manao tsy moa hoe raha ohatra moa zany rehefa manao live zay iny hira iny matetika no ho voalohany ataonay satria iny dia hoe miantso ny vahoaka, miantso ny olona rehetra hoe andao hifaly andao hiaraka hira eto indray dia avelantsika any daholo ny sorisory sy ny zavatra rehetra rehetra dia iny hira iny zany voafeo ao anatin'iny ny zavatra rehetra rehetra amin'ny fiainana. Ndao hiaraka aminay lalao avilo any tebiteby solanao hatrizay. Iza mpamoron-kiran'ny Green? Tena mpamorona ny anay aloha zany dia mponina. Mponina daholo. Fa zay manampy. Dimy lahy be izao moa no ao anatin'ny tarika ka mampametra-panontaniana ihany hoe tsy misy ve ny disadisa rehefa misy fanapahan-kevitra mila raisina? Aminay ao anatin'ny tarika aloha tsisy zany fa mifampikaondoha fotsiny hoe manina ilay izy raha atao an'izao kely raha ohatra hoe izay tsy maintsy misy kosa aloha fa raha hoe ny fifandirana tsisy manjary lasa ratsy ny hira. Ny namako mahafinaritra anahy foana ilay manontany aninanareo mpanakanto azo lazaintsika hoe efa tranainy teo amin'ny sehatry ny kanto satria raha ny ankizy amin'izao ny anontanianao vetivety ihany dia lefy nareo nefa nipetraka foana nandritra an'izany hoe 30 taona zany na Green and Green na inona kay ny tsiambaratelon'ny tarika? Tsiambaratelo angamba ty hoe tsiambara efa tenenitsika eto ara le izy de angamba tsy hoe tsiambaratelo intsony fa avoaka mihitsy le izy io zany de ny tena mametraka ny hira zany voalohany indrindra aloha tsy maintsy mitonona ny olona ange mihaino e fa raha ianao raha hoe hiteniteny foana fotsiny eo anao tsy hipetraka izany mihitsy ny hira. Maninona moa zany zao ry dadabe Henri Ratsimbazafy, iza zao no tsy mahalala maninona ary mahaleo mametraka zavatra ohatrany ireny inona no mampipetraka azy? Le parole aloha de avy eo indray tsy maintsy eo amin'le gadon'le hira ianao tsy maintsy apetraka ao foana an'le mélodie an'le hira mba ho any am-pon'ny olona sy ho any an-tsofin'ny olona. Zay zany ny zavatra ohatrany hoe tonga de teneniny. Hono hoa Jaco, ho an'ny Green manokana zao inona ny zavatra nanamarika ny tarika nandritra an'izay fotoana ela be izay? Eny e, ny fifankatiavana, ny fiarahana, izay aloha tsy maintsy voalohany indrindra de eny amin'ny fitiavan'ny olona angamba zay. Inona ny zavatra niainanareo ary tao anatin'ny tarika Green hoe ahatsiarovanao mihitsy an'izany fiarahanareo dimy rahalahy tao anatin'ny tarika izany? Ny tena ny fahatsiarovana tena goavana aloha le live-nay tany Fianarantsoa. Raha hoe teto Antananarivo iny no nipoitra de tena angamba ataoko hoe tena hoe ohatran'ny hoe souvenir tena hoe tsy azo anina fa ho fonosina mihitsy hoe ao anatina. Inona ny zavatra niseho? Izay efa ao anatin'ny kianja, ny olona mbola milahatra be ao, tena zany zavatra zany zany tena ohatran'ny hoe tena nanamarika tena hoe sady fifaliana ho anay. Ny taona firy izay zavatra izay no Tamin'ny taona 2000, 2001 hoe ny tena tarika Green de ay mbola misy ihany koa tantaraiko ihany nanao donia zay tamin'ny 2005 fa zay tena natahotra be, tena natahotra hoe aty an-tany avaratra aty ve tsika rock natao. Zay a, eo anelanelan'i Bakizana sy Wawa. Dia eritrereto hoe tena. Gadona tsisy ifandraisana mihitsy eh. Fa tena. Ohatran'ny hoe fifaliana ho anay ihany koa ilay izy satria tena tsy haiko hoe izany ve no hoe filanjalanjana mpanjaka fa ny tenanay rehetra izany ohatran'ny vao lanjain'ilay olona teo dia izay natahotra mihitsy aho dia efa tena miteny hoe oay ty raha ohatra moa izany izao hoe tsika raha hoe torahana vato na horakorahana dia ahoana no atao, mbola tohizina ve ny mozika sa dia nefa ilay izy tsy izay fa au contraire ary an! Tena ry zalahy indray no nisy niteny hoe efa henonay foana nareo fa zao fa aleo mba hiroaka le fa tena Dia hirain'ny olona ny hiranareo tany? Izay vao naika teneniko teo hoe hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany hira 12 nataonay gaga zay fa nihira hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ny olona. Olona tany daholo zany Na le hira mihetsiketsika anay ara hoe oay dia ohatran'izany zao zavatra tena tsy ampoizina ohatran'izany aho sady nanamarika an'le fiainana tao anaty tarika. Fa zay zao zavatra tena hoe tsara be niainanareo fa mety misy zavatra ve na soritra na nampalahelo niainanareo tao anatin'ny Ny tena nampalahelo an, ny fisarahanay tamin'ny 2009. Za aloha tena anisan'ny tena maheno anah daholo angamba ireo namako ireo. Teo amin'ny fiainako izany hoe ohatran'ny hoe nampalahelo ahy mihitsy ilay nisaraka tamin'ilay mpitarika satria ohatran'ny tena mpirahalahy mihitsy izay an, ary ilay fitiavana tao anaty mozika tena Raisana nefa moa sorana an'Andriamanitra tafaraka indray zay zao hatramin'izao. Nisaraka naninona moa nareo? Teo ihany le resaka momba ny asa, teo ihany koa tsy afenina fa le resaka polipolitika kely sy iny moa zany efa navela zany de zao efa miaraka. Dia miverina miaraka indray ary nareo dimy rahalahy zao an. Andao tsika mba hiresaka kely an'ilay hira Miverena ary aloha. Rehefa hiresaka hiverina izay ihany tsika Jacquot. Ohatran'ny ahoana indray ny fiainanareo tamin'ny fotoana nisian'iny hira hoe Miverena iny? Iny moa izany efa tamin'ny 2003 iny e. Fa iny an, tantaram-pitiavana izay nosoratan'ny mponina ihany izy iny. Fa iny an tonga dia mazava be hoe efa taona maromaro no tsy nihaona tsika sy ianao. Nandaozanao ahy, tsy misy valiny hatramin'izao no fiangaviana natao. Miverena amin'izay fa lasa fijaliana ho ahy. Fa mba mamorona ihany koa i Jacquot indraindray, toy ity hira hirainy amintsika ity ohatra. Izay hoe maro ireo miseho teo amin'ny fiainany, ditra lalàn'ny laingalainga avokoa, ohatranao ohatran'izany e. Zay zao ny foroninao, soratanao. Dia ohatra hoe bandy tia revy be sy le an'ireny dia tantarainao anatin'izany ilay izy. Dia apetrakao hoe hoe aza atao mihoatra ilay izy fa mba lanjalanjaina na koa hoe ohatr'izany. Hono hoa, i Jacquot ve mitaiza feo? Ny fitaizana feo ange tsisy afa-tsy ny mihira ianao e! Dia mihira ianao dia eny e, azo lazaina hoe mitaiza feo ihany koa, za aloha tsy tia sigara voalohany indrindra, dia za koa tsy dia misotro zavatra alikaola zany, fa indraindray fotsiny aho rehefa hoe lanonam-pianakaviana kosa mba maka kely kosa e! Tsy hoe matikambo, tsinjainjay, sur mihitsy, dia za taloha tena mpikotrana be. Fa zao aloha efa tsy dia vitako intsony le mikotrana fa indraindray kely ihany mba iny tsy maintsy mandraindray pompe ianao fa iny mamelatra ny abdom sy ny tratra zany hoe tena ilaina koa ireo, azoko tenenina mihitsy ho anareo boyboy kely sy ireo le sipa kely tia ireo an, aza afokafoka an'ireny sigara sy ny misotrosotro ireny fa raha te hihira dia tena zay zany hoe tena taizao amin'ny tena hoe Nenahy zany ohatra fotsiny hoe rehefa mandro aho maraina, taloha lazain'ny olona hoe adala fa re mandro amin'ny rano mangatsiaka mantsy dia mikikiaka be ao dia mitabataba be. Nanao an'izay ve ianao? Taloha tena nanao an'izany tamin'ny eo teo amin'ny 20 taona teo tamin'ny faha 20 taonako iny zany dia nankaty an-tany dia tsy vita intsony moa izy taty fa zao. Voatazona ihany le izy satria le corde vocale anao zany an tsy mbola ao anatin'le hoe simban'le zavajavatra kely sigara, toaka sy ny inona, de le kotranao taloha reny zany mbola voatazona fa tsy maintsy kosa aloha zany hoe mba asiana kely ihany tsindraindray. Mahatonga anah manontany an'izay manko an, tao tamin'ny ianao nanomboka nihira ka hatramin'izao 30 taona taty aoriana, nareo Green miverina indray ary mikasa mihitsy ny hamerina indray an'le maha Green an'i Green, izany hoe hikikika indray nareo eny ambony sehatra. Ohatran'ny ahoana ny eritreretin'i Jacquot hoe mbola vitanao ve ny zavatra nataonao 30 taona lasa raha nikikika teny ambony sehatra ianao an, ny feo anao izay ambony be mihitsy. Sarotra ihany ny rehefa manaraka ny hiran'i Green zao raha manaraka zany ny mpankafy dia sarotra ihany ilay manakatra an'ilay feo ambonin'i Jacquot iny a. Mbola voatananao ve izay amin'izao 30 taona aty aoriana izao? Tamin'ny 31 teo zao zay a, nanao tao amin'ny Telozoro, isaorako an'Andriamanitra aloha fa tena mbola voatanako ilay izy, ary ny clé tsy nampidinina fa tena tao anatina hoe diapason tena mbola. De fa le physique fotsiny indraindray ianao no efa tena somary efa hoe ah fa zokizoky ianao zany a, fa ny vocal aloha tena mbola ohatran'ny hoe voatazoko le izy de eny e, nareo public sy ny mpihaino zany no hoe zay fa eny e fa misy kely ihany aloha indraindray. Manahoana kosa no mety ho fiovan'ny mpankafy tao anatin'izay fotoana ela be izay? Taloha zany sy ny ankehitriny. Ny taloha zany efa manomboka hoe tena zay rangaha zao hozy izy efa tsy de te hijery fety sur le plein air intsony kanefa mbola mankafy izy hatramin'izao de ny ankizy amin'izao fotoana izao koa isaorako fa tena sady efa manomboka aty no tonga mijery de nefa ny tonga. Tamin'ny fampisehoana nataonareo farany teo izao, araka ny teneninao teo faramparan'ny volana iny, ohatran'ny ahoana ny fandraisan'ny mpankafy anareo? Ohatran'ny ahoana kay ny public nijery anareo? Teo amin'ny saranga-taona ohatran'ny ahoana dia ohatran'ny ahoana ilay feeling tao? Mazava ho azy fa raha vao cabaret ohatran'ireny tsy maintsy ilay zokizokiny. Nefa na izany ary misy foana ilay ankizy le lazaiko teo hoe le vaovao vao tonga fa ny fandraisana tena vao may tsara ny mafy indray a, ohatran'ny tena ny mafy a. Tsara kokoa noho ny fahitanao azy miverina indray ve nareo tamin'ny fiainana taloha teo ambony sehatra teo? Ein, tena hitako mihitsy hoe tena miverina e, ary tena azo lazaina hoe. Fankahazo am-po akaiky amin'ilay public. Inona kosa ary ny anton'izao fanapahan-kevitra hiverina izao indray? Tsy hoe taitra, tsy hoe taitra tampoka fa raha ohatra ianao hoe efa nametraka zavatra ka efa tafapetraka dia tsy hita tampoka teo ilay zavatra iny dia tsy maintsy hikaroka an'iny ianao hoe aleo rangahy ty alaina aloha dia hatsaraina kely ohatr'izao dia avoizinao. Izay angamba zavatra marina izay ary ohatran'izay koa nitondrainay an'ilay tarika hoe andao hiverina indray dia avela any ny adiady sy ny disadisa sy ny ohatr'izao fa andao hiaraka dia ny mozika foana e! Ohatr'izay. Izay izany izao no mahatonga anay amin'izao ary hanamarika ny faha-30 taonanay izay amin'ity ary tsy ho ela. Raha noterena tsy maintsy hifidy hira iray amin'ireo hirany marobe Jacquot dia toa izao no navaliny. Misy ny tena hira tiako indrindra aloha dia nefa le izy lasa aloha tena betsaka ny hira tiako fa tena le iza lesy alisa no tena tiako eny mazava ho azy foro aloha tena tiako za namorona hafatra dia tiako hafatra fa foro tena tiako no hafatra. Andeha ho fantarina indray hoe manahoana ny fandraisan'ny vady aman-janak'i Jacquot azy amin'ny maha mpihira azy. Ngamba ataoko fa raha hoe manambady artiste zany an, tsy hoe mila mi-s'adapte ianao fa tonga dia tokony efa ho fantany hoe zao ny fiainany. Fa nefa za tsy manao tsy haiko hoe inona, tsy manao excès de zèle ve filaza zany sa inona, tsy haiko fa tsy mihoatra ny fefy ao anatin'ny maha artiste ahy ao anatin'ny fiainan'ny ankohonako. Nararaotinay ny mampihira ireto zanany roa vavy ireto izay efa hita fa efa mandova sahady an'i Jacquot amin'ny talenta. Atao ahoana moa fa tafasaraka tokoa ianao any an-kotrana, sao tavela eto an-tany, kanefa fantatrao fa ianao irery hatramin'izao no mahita rainako, masoandrom-piainako. Izao ato am-poko aho fa manirery, tomany lava izao nilaozanao, mahatsiaro foana ireo fotoan'ireo sangisangy niaro tambitamby natao tsy ho lany. Fony isika nifankatia, nilogaloka ny ho doria, saingy indrisy izao fa lasana ianao. Atao ahoana moa fa tafasaraka tokoa ianao any an-kotrana, izao tavela eto an-tany. Kanefa fantatrao fa ianao irery hatramin'izao no mahita rainako, masoandrom-piainako. Ary ahoana indray ny fiainan'i Jacquot sy ny fiaraha-monina? Za amin'ny maha, za zany tena mpiasan'olo, mpiasan'ny vahoaka zany, ny fiainako zany an miaraka amin'ny vahoaka satria za zao an tsisy ze tsy mahita anahy eny an-tsena satria za contrôleur percepteur eny an-tsena amin'ny hetra de mazava ho azy an olona be dia be miaraka amiko de rehefa miara hoe iza teo aminareo teo tonga de misy miteny fotsiny hoe green de ohatr'izany ny fiainako zany an miaraka amin'ny olona miaraka amin'ny vahoaka. Ohatran'ny tsika rehetra rehetra isan'andro eny an-dalana eny. Nitondra zavatra tsara ho anao ve ny nisianao tao amin'ny tarika Green amin'ny fiainanao? Satria ny fiainana tsara hitanao tao an, afahanao manitsy ny lalanao ratsy izay, tsy hoe tsy hoe nanao la zavatra ratsy ianao tany an, fa afahanao mijery lavitra kokoa hoe zao tokoa mbola metimety amin'ny fiainako. Raha nampisafidianana i Jacquot hoe atao olon-tsotra sa atao mpihira dia inona no tianao? Ah, za mpihira ka. Inona ny antony? Ah, za nampian'ny fianakaviako tany amin'ny dadako, tany amin'ny mamako. Ohatra fotsiny zao tany amin'ny mamako an, Josefa mpihira. Tany amin'ny dadako Lidj efa mpihira. Ry Lolo reny cousin anay. De zay zany, ohatran'ny hoe voataiza tao anatina mpihirahira daholo. De za zany tena tiako e! Za mpihira foana na maty ara de mihira eo foana e! Mahafinaritra Jacquot a! Misy ny hira farany nahitanareo tamin'ny 2014 ilay tapitra hatreo. Ohatran'ny ahoana kay ny fandehan'iny hira iny? Iny an mbola mponina ihany, iny tena resa-pitiavana iny e! Resa-pitiavana be ny olona izay nisaraka, olona izay ohatran'ny hoe saraka teo amin'ny fiainany dia notantarainy tao ilay izy dia io voasoratra ao io mazava be. Fananana ivalo tantara ilay fiarahana. Hiverina indray izany ny tarika Green ka dia miandry fatratra ny mpankafy. Ya. Mahafinaritra Jacquot a, isaorana be dia be ianao mba hita eto amin'ny Step. Inona ny hafatrao ho an'ny mpankafy an'i Green? Hoy izy za hoe, mifankatiava foana dia ho ela velona foana andreo ka dia ampahatsiaro anareo aho fa ny tarika Green dia tsy manadino anareo an, ary hanolotra seho goavana izay an, fankalazana ny faha-30 taonanay tsy ho ela. Misaotra an'i Jacquot nizara teto amin'ny Step. Manome fotoana anao mpijery amin'ny herinandro indray ny fandaharana. Mandra-pihaona ô!